قال له ما تفيز لا وانت يغش قال ما تفي كيرش قال ما انت فيز لا وانت Fun, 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 fun.
wat jan rie. Fanmanana ny assise provinciale ny HVM atao any Toamasina ny asabotsy fahavalon'ny volana aprily 7/18 dia entanina ireo mpikambana HVM izay efa nisoratra anarana ka ao anaty lisitra fa toy izao ny fandaminana Ambatorazaka ny fiangana ny zoma fa 7/18 amin'ny roa amin'ny brony population aparafara vola fiangana ny zoma fa 7/18 isy ny ramasage manomboka avy any Tanambe andilamena ny fandaminana dia napetraka amin'Andriamatoa Randriamiarana Rochelle. Tika toka ti amin'ny faritra loatra tsinka navaka. Ny fankalazana ny 15e anniversaire ny Mic Production de manolotra mon'tika. Lundi de Pâques, Pâques Theatre 2017. Katuzo programa. Ambatorazaka. Ao amin'ny 15 betanmen, manomboka amin'ny 10 la marraine, miaraka amin'ny Les Robert. Ianay. Francis Turbo. Anio ihany koa ny finalan'ny tournoi de foot sady fanolorana ny coupe mondi. Les Robert, Ianay, Francis Turbo, Omni 15 Betanmen, manomboka amin'ny 10 la marraine, partenaire, Orange, Intertrail, Royal Spirit, Speed, Zamasa Malakas, partenaire média, Amomix Plus. Il faut adapter. Tena amlera izy toerana anoratako izay tiako rehetra. Message kely ho any olo tiako, na hafatra kely ho anahy. Toerana mba hifampizarana, na koa mba hifalifaliana. Miaraka amin'ny akamo, toerana manaraka foana anaty finday Orange. Mila mampiasa Facebook tsy manana iaia, ahafahako mikomenty, milike, mi-chat nefa tsy mandevoly. Raha anao Facebook maimaimpona ianao dia tsindriny hoe anoy raha vao miposty izany famantarana ity ao ny findainao. Mipotra ny faritra volomparasy ny famantarana fa manao Facebook maimaimpona ianao dia izahay Facebook Flex ahafahanao misafidy manao Facebook maimaimpona na tsy Facebook maimaimpona miaraka amin'ny Facebook Flex. Mahasana ny tontolom-piainanao Orange. Ho fanomanana ny assise provinciale ny HVM atao any Toamasina ny asabotsy fahavalon'ny volana aprily 7/18 dia entanina ireo mpikambana HVM izay efa nisoratra anarana ka ao anaty lisitra fa toy izao ny fandaminana Ambatorazaka ny fiangana ny zoma fa 7/18 amin'ny roa amin'ny brony population aparafara vola fiangana ny zoma fa 7/18 isy ny ramasage manomboka avy any Tanambe andilamena ny fandaminana dia napetraka amin'Andriamatoa Randriamiarana Rochelle. Tulpiananao Orange. Mira como vou? Ninguém me diz. Minha naca nisso é latina fez aí pior. Tia no bobo fante, já o namalho já tia. De isso entendo é a chancana tá na hora de no de bobo fante. De sana na gatana. Wheeler.
L'école privée Mialnjas, Orange Madagascar, Manultanao, Nivovo. Ny fampalalam-baovao eto amin'ny Alma TV manolotra ny araba momba mpiraretsy tompo klasy tompo vavy ary manasanao mpanajana hanaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Raha vao tsy ela akory izay no nisedra olana ireo tantsa mpamboly aty amin'ny faritra loatra noho ny fahataran'ny rotsakorana dia ahitana soritra na andiam-balala indray amin'izao fotoana izao any amin'iny distrika nampara faravola iny. Efa misy ny andraikitra izay noraisina izy ireo avy eo anivo ny foibena rahapatry ny fambolena sy ny fiompiana aloatra mangoro mahakasika izay vaovao hiarana amin'ny tsiry andriana velo. Nandray nandraiky ny avy atrany ny avy ao anivo ny foibetra raparitry ny fambolena sy ny fiompiana loatra mangoro raha vantany vao nahazo ny antso avy any amin'ireo tantsaha amin'ireo kommunina maromaro ato anatin'ny faritra aloatra toa ny Vohitsara sy Tanambe ara-potoana ny antso ka nanamaivana ny famehezana sy ny ady natao tamin'ny valala tamin'ireo toerana voalaza. Vao nahazo ny antso avy any amin'ireo tompona andraikitra tany amin'ny kommunina sy ny fédération izay dia nidina avy atrany ny ekipa nanao ny famonoana ny valala dia n'izy mbola mandady amin'ny tany dia azoka atao tsara ny mifehy azy. Tsy mijanonatra eo anefa ny ady fa nazahoana antso ihany koa ny tapany avaratra amin'ny firongatry ny valala koa nanaovany tompona andraikitra antso amin'ny anaovana tongotra miara-mamindra sy soroka miara-milanja amin'izay ady atao amin'ny valala izay.
manaingy indrindrandrindra ianareo amin'ny kalaty sy ny EVFM zay mifihanjany valala zany mba andefa ny fanafody a, satria efa madivadiva ny temperatara amin'izao fotoana zao, ny ady mbola mitohy satria vao homalinomalina dia misy antso voay avela amin'ny avaratra iny. Efa manana fitaovantsika fanafanafodiny mety tsy ampy satria efa madivadiva izy zao, ary manainga koa izahay ny fiaraha-misalahy amin'ireo tantsaha rehetra. Rehefa tonga any aminareo ny mpamony valala dia mba manampy azy tsika satria ny taotrano sy vitany rery a. Entanina ihany koa ny fahamailoan'ny tantsaha amin'ireo toerana izay somary maina ka manamora ny fanatodizan'ny valala, ampandre aingana ny tompona ndraikitra raha mahita tranga hafahafa. Zay mikasika an'iny fa anoizantsika ny vaovao dia notokanana nisy sabotsy teo ny efitrano fisoratam-panambadiana ao amin'ny lapan'ny tanànana Ambatondrazaka raha nitarina sy nahatsaraina izany fotodrafitrasa izany. Efa azo ampiasaina ity salle de mariage ity amin'izao fotoana izao, ary sehatra maro no ahafana mampiasa azy. Araka izao fanadiadiana ny rana tamin'ny Miora Vatsoa Razafy Tsarama izao. Vita tanteraka ny efitrano fisoratam-panambadiana ho an'ny kommune ambanivohitra Ambatondrazaka izay mendrika ny maha kommune ambanivohitra an'Ambatondrazaka. Ny mponina eto an-tampon-tanàna moa izay tafakatra hatrany amin'ny roa alina sy iray hetsy anoany. Politika ny fanjakana ny ampaleotena ara-bola ny vondrom-bahoaka Itsenjara-Pahefana ampitombo ny fidiram-bolan'ny kommune no tanjony ka mitondra fanentanana ny ben'ny tanàna Ambatondrazaka ho an'ireo olona mila efitrano anaovana lanonana na mariazy na conférence, fa vonona ny amin'izany ity salle de mariazy ny kommune ity. Raha misy olona manana heritreritrano any anao conférence fivoriana azonay ampanifay io fidiram-bola ho an'ny kommune zany, satria mizaka tena ara-pitantana ara-bola kommune izany ampiasaina amin'izany. Faharoa koa mety misy mariazy hatrany amin'ny roanjato olona manao zaka nika zaka ny ampanifaina io kommune, dia izeto zany zay defa manentana sady ampiasaina tokoa ho amin'izany mba azahoana kotsikelikely ndray ataontsika hoe manao fokotrafitrasafandray ateraka izay fampanifana azy. Anatanteraka mariazy miara-mizotra ny avy eto anivon'ny kommune ambanivohitra Ambatondrazaka, ary hisy ihany koa ny hetsika FOB izay tombontsoan'ny vahoaka atao anatin'ny kommune ihany. Ny lafin'ny fampianarana no ambaranantsika ny fampalalam-bavahoaka amin'ny tisy anio ity. Atao Moramanga no nanatanterana ny atrikasa namolavolana ireo laza adina eo amin'ny fanadinana andrana BEPC na BEPC blanc eto amin'ny fohibe paritry ny fanabeazam-pirenena aloatra mangoro. Vaovao iarana amin'ny TVM Moramanga. Telo andro faharetan'ny atrikasa famolavolana laza adina eo ambonana atao anatin'ny idiraina loatra mangoro ho an'ny fanadinana andrana BEPC ka eto amin'ny serazafindra be viktorien no nanatanterahana izany. Ahitana solotena eto avokoa ireo mpampianatra isan-taranja amin'ny kolejy avy amin'ny sisiko dimy izay eo ambany fanaraha-maso ny idiraina loatra mangoro sy ireo solotena ministera ny fanabeazam-pirenena. Tanjona amin'izao fanadinana andrana izao ny hizarana ireo mpianatra amin'ny fiatrehana fanadinana, ary indrindra ny mba hitovizany ny faripahaizana ireo mpianatra atao anatin'ny idiraina. Izany hoe amin'ny akapobeany zany amin'ireo ny fanatanterana ny fanadinam-panjakana efa azo lazaina ho tsara fiomanana ny teny vontorenina loatra mangoro ho an'ny CPSBPC, satria manao andrana indroa izy ireo milohan'ny tena etrehan'izy ireo ny fanadinam-panjakana. Ho an'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena dia misy ny lamina sy fitsipika raina mandritra izao famolavolana laza adina izao, ary mizotra ny tsaka ny sian-davana izany tamin'ny andro voalohany. Manara-maso ny fizotran'ny fanatanterahana ity fandrafetana ny sosiety fotiny ity, hoe manaraka an'lay fitsipika na lay direktiva apetraka ministera tokoa ve ny mety amin'ny fatraka, dia araka fahitana azy dia mizotra tsara tsaka sian-davana. Ny ho anivon'ny faripahaizam-pampianarana Moramanga dia mametraka hatrany mahazava-dehibe ny fanadinana andrany mba hahafahana mahazo vokatra tsara sy hanarenana ireo lesoka. Tsika teto Moramanga no anisan'ny mitarika an'izany hoe fanadinana examen plan zany hatramin'izay, fa dia mino a manantena fa ahitantsika vokatra tsara izany a lezaka zay a ataontsika zany. Samy efa nanatanteraka fanadinana BEPC andrana voalohany avokoa ireo sisiko dimy ato anatiny idiraina loatra mangoro, ka ity farany arak'izany no hiraisana mialohan'ny tena hiatrehana ny laza adina ara-panjakana. Dia izay ihany koa no masaka azona roso tamin'ny tsisanyo ity fisaorana ianao ny araka tamin'ny teto hatramin'ny farany, ary dia mbola manome fotoananao ho amin'ny manaraka indraisy veloma tompoko.
l'école privée Mialnjas, Orange Madagascar, Nanultanoteo, ni Vovo. Vanilla, vodka, champagne, basil.